Isan'ireo tafiditra ao anatin'ny faritra iva ny vakipatitra plateforma Simabe Ambovoalana isaky ny misy ny rotsakorana indrindra moa fa ny fandalovana rivodoza dia tahaka izao hitantsika amin'ny sary zao ny ainan'ny mponina dobo ny tanàna tsy maintsy miroboka ao anaty rano nefa ny mponina rehetra manana anton-draharaha tsy maintsy voahana ny tokantrano tsy mbola nisy fotoana nisy ny curazy na ny fanadiovana ny lakandrano nataon'ny kômina teto amin'n'ity vakipatitra iray eto Ambovoalana ity anaovan'ny mponina antsoavo izany satria saika tahaka izao ihany ny ainan'ny mponina isan-taona iany mahatonga fahadimpoana moa zany dia mazava ho azy fa tsy fandraisana andraikitra ny tompony andraikitra satria alohan'ny fahavaratra tokony isy ny kirazy kanalina zany a isoroana an'la zavatoto zao zay nefa ny gagava zay ty Ambovoalana zany a tsy ala mbola nisy kirazy kanalina mihitsy a boka ny kômina de mijaly izay isan-taona tompoko e ohatra zao foana vao milatsaka adiny ray ny orana defa zao ny zavatra mahazo anao eto Ambovoalana ka antsoavy nataonanareo tompony andraikitra e midina i fotony nareo a création kanalina io a afaka anao leva tsisy miangona rano io zany fa mijaly zay isan-taona isan-taona isaky ny asara tsy misy azo ny mponina atao noho izany fa dia tsy maintsy miandry ny faharitsany rano izy ireo vao afaka mivezivezy tahaky ny mahazatra amin'ny fiainana andavanandro vaaolana hitan'nyreto mponina ny anadiovana ny lakandrano tahaka ny hita amin'ny fokontany hafa mahatsiaro tena ho toy ny zanaka ny kaloha hafa moa ny mponina eto Ambovoalana narak'izany satria tsy mbola nisy tompona ndraiky mpanjakana indrindra fa avy eo anivon'ny kômina mba nijery ny zavanisy